isan-tokantrano ho anareo tsiray avy manaraka izao météo izao. Ny sarin'ny zanabolana mahazatra antsika no jerentsika fa dia nisy front iray mbola mitomandavana ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika hatrao atsimon'i Madagasikara ao izay nalefaka tanteraka ny tsindrin'ny atmosfera teto amintsika. Noho izany azo lazaina hoe nalefaka dia malefaka ny tsindrin'ny atmosfera moa fa dia nalefaka koa izany ny ala izay sady tsy marin-toerana. Ny mety ho toetr'andro izany ho amin'ny rahampitso alahady maraina dia andrahona aloha ny andro aty amin'ny faritry ny afovoan-tany sy any amin'ny faritry Menabe ary mipakatra any amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana iray manontolo iny fa ny faritra sisa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro dia ho avy ny orana tandrifin-drahona araha-kotroka manerana ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa ary any amin'ny faritr'i Melaky sy aty amin'ny faritr'i Sofia, any faritra Antsinanana ary miitatra hatrany amin'ny faritra Mangoro sy faritra Vatovavy Fitovinany Antsimo Antsinanana ary Anosy. Ny faritra sisa moa dia ho maina tanteraka ny toetr'andro. Raha ny maripana indray no jerentsika dia somary tsy dia hisy fiovana raha oharina amin'ny rahampi- androany no amin'ny rahampitso fa dia 15 hatramin'ny 17 degré celsius eo ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ao amin'ny faritra manodidina morontsiraka dia manelanelana ny 20 hatrany amin'ny 24 degré celsius. Raha ny maripana ny tolakandro dia mafana ihany fa saingy tsy dia hamaky loha sola fa dia 28 na 29 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa mbola misy ary 27 degré celsius eo Vakinakaratra fa ny faritra manodidina morontsiraka dia mahatratra 30 degré celsius daholo ohatra ny morontsiraka atsinanana iny ary ny morontsiraka andrefana dia 32 hatramin'ny 34 degré celsius izay hitantsika indray aloha ny mafana indrindra dia miova kely ao an-dry zareo any amin'ny faritra Menabe any ny mafana indrindra. Ny mety ho toetr'andro kosa ary ho an'ireo tanàna lehibe ivelan'ny nosy dia any Paris aloha dia Ho 9 degré celsius ny maripana ambony indrindra andrahona ny andro. Any Milan dia 5 hatramin'ny 13 degré celsius ny maripana ary hifandimby ny rahona sy masoandro. Toraka izany dia hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro ao Johannesburg ao. Fa any Nairobi dia hisy ny orana malefaka, ao Bangkok koa dia maina ny andro. Ho an'ireo nosy manodidina indray ary dia ao Maurice dia ho maina ny andro, 23 hatramin'ny 29 degré celsius maripana amin'izany. Torak'izany koa ao Seychelles sy La Réunion, fa ao Comores no hisy ny orana malefaka izay manodidina 24 hatramin'ny 32 degré celsius ny maripana. Dia izay indray no azonay natolotra anareo androany fa dia mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.